olana maro no sedrainy mponina ao amin'ny faritra Boeny. Anisan'izany ny tsy fampiny rano manondraka ny tanimbary eto Marivoay. Fa iny dia afaka niodina avokoa ireo pompe hydraulique nampiasaina ho fisintonana ny rano avy ao amin'ny renirano ny Betsiboka ka nahafahana nanondraka ny tanimbary. Amin'izao fotoana dia tsy voakojakoja ny fitaovana na tsy misy ny solika ahafahana mampiodina ireny pompe ireny ka maina ny tanimbary. Mbola andalo rano ny any ambony malandry zao mbola misy kely mandiry ambony malandry mba mandefa ny aty amin'ny ilany aty mba maitsomaitso agny fa amin'ny ilany aty dia efa tsisy vary tsony aty zao lemaka ty zany priorité ty. Nandritra ny fandalovan'ny délégation notarian'ny candidat laharana 520 tao Ambondromamy kosa no nanamarian'ny solombavambahoaka Anitra Razafimanatsoa ny mahazava-dehibe ny zon'ny olona rehetra ahazo vaovao. Efa mikarakara izahay alefa tsika amin'ny Canal Plus izy tatem fa izao manateny isika fa hoe ny Canal Plus zao tenenina androany zao fiaraha-miasa no atao ny vahoaka malagasy mila malala ny vaovao rehetra mandeha amin'ny hainao manjery rehetra any ka tsy tokony ataony zanakala hafa ny eto Ambondromamy fa mino izay fa eny ny DG an Canal Plus androany ny fangatahana nataonay hoe alefaso ny MBS amin'ny Canal Plus mba hahita vaovao daholy mikasika ny dada sy ny zavatra rehetra mikasika vaovao tokony hoe ny vahoaka malagasy anisan'izany ianareo eto Ambondromamy. Mijery fotony ny fiainan'ny mponina andavanandro sady mampahafantatra ny vy na tiany anarenana ny Madagasikara hatrany ny candidat Marc Ravalomanana nandritra ny fitsidiam-paritra nataony ary mbola mitohy izany fitetezam-paritra izany.